Amin'ny fifaliana lehibe indray no handrosoana ao an-tokantranontsika ny amin'izao anio izao. Tonga amin'ny fotoantsika izay ahazoantsika miroso amin'ny fampianarana izany. Ary ny laharana faha-21 no henointsika ny amin'ity anio ity. Laharana faha-11 moa ny fampianarantsika ny amin'izao anio izao. Dia mamerina miarahaba antsika rehetra indray eto an-tokantrano tena koa. Ny Ambassadeur Niosoa Ziadia no mandroso ao an-tokantranontsika ny amin'ity anio ity. Ny laharana faha-21 amin'ny fampianarana moa no jerevantsika izany, somary niova kely satria ny lohateny dia hoe mpaminany ve Yahosoa sa tsia ary raha mpaminany izy dia maninona? Inona tokoa moa izany ny dikan'izay teny hoe mpaminany izay? Izay izany dia anisan'ny hojerevantsika mihitsy izay hoe ary raha mpaminany tokoa moa izy dia maninona izany? Dia misy nefa ny tena mipetraka izany. Ary inona ny maha zava-dehibe an'ilay teny hoe mpaminany tenenin'ny ambassadeur Niozoa sy Adiady hoe fa maninona izany izay no ampianarina antsika? Ka izay mihitsy no ampianarina antsika satria tena misy heviny goavana mihitsy ilay teny hoe mpaminany izany. Ary satria moa manina izy no tena misy goavana be ny hevitra an'izay dia izay, dia izay mihitsy ilay hojerevantsika ny amin'izao anio izao. Ny atao hoe mpaminany izany dia namoahan'Andriamanitra teny hoe tsy maintsy mihaino ny tenin'ny mpaminany. Izay mihitsy izany ny atao hoe qualité-na mpaminany satria ampitonian'Andriamanitra ny teniny. Raha ho vakintsika ny bokin'ny aiza moa? Bokin'ny Deotornomia dix-huit quinze, Deotornomia dix-huit, efa antsika ampidirina ery aloha ery, dia afaka mamaky tsika any an-trano any. Mpaminany avy eo aminao dia avy amin'ny rahalahinao tahaka ahy no hatsangan'i Yavah Andriamanitra ho anao, ary izy no henoinareo. Izay izany, izany hoe ny mpaminany izany dia nanome, nomen'Andriamanitra baiko mihitsy hoe io no henoinareo. Fa maninona izy le henoina izany? Inona ny antony? Dia ao amin'ny andininy fahavalo ambin'ny folo no jerevantsika an'izay antony izay. Mpaminany no hatsangako ho azy avy amin'ny rahalahiny tahaka anao, ka hataoko ao am-bavany ny teniko, izay izany. Matoa izy izany henoina, dia satria natao ao am-bavany ny tenin'Andriamanitra izany. Fa raha vao tsy raha vao tsy ao am-bavany moa izany ny tenin'Andriamanitra, inona moa izany no tokony hinoana azy izany? Ary holazainy aminy izay rehetra andidiako azy. Izany io mpaminany io izany dia misy didin'Andriamanitra avoakany izany. Izay izany no tena fipetrak'ilay izy hoe misy didin'Andriamanitra izany avoakan'ity mpaminany ity ary dia holazaina aminy izay rehetra andidiana azy. Anio mamoaka didy izany ilay mpaminany satria ilay teny avy any amin'i Dada Yavah dia didy ho an'izay rehetra mihaino an'azy izany. Ao amin'ny andininy fahasivy ambin'ny folo izy dia mametraka hoe ary izay rehetra tsy mety mihaino an'izany mpaminany izany kosa anie Dia izay ho lazainy amin'ny anarako, dia izaho no hitsara azy. Ka ny olona izany rehefa tsy mety mihaino ny tenin'ny mpaminany, dia io Andriamanitra io mihitsy dia hitsara anazy ny dikan'izay. Izany hoe tsy azo atao izany ny tsy mihaino an'izay tenin'ny mpaminany izay. Aleo ange averintsika kely indray mandeha ilay teny fa ohatran'ny malomaloka ity teny ity, mety tsy hitantsika any an-tokantrano. Aleo averintsika indray mandeha dia Deoteronomia dix-huit quinze. Somary ataontsika ngezangeza kokoa. Deuteronomia dix-huit quinze, Vakintsika amin'ny anaran'i Yehosua ity izy ngezangeza. Mpaminany avy eo aminao dia avy amin'ny rahalahinao tahaka ahy no hatsangan'i Yavah Andriamanitra ho anao, ary izy no henoinareo. Any hoe henoy izany io mpaminany io, satria nomen'i Dada Yavah ho an'ny zanak'Israely. Izay. Ary io mpaminany io, ny andininy fahavalo ambin'ny folo indray an, mpaminany no hatsangako azy avy amin'ny rahalahiny, izay no maha Israelianina azy izany, tahaka anao, tahaka anao Moshe Israelianina, dia ilay mpaminany koa izany Israelianina. Ka hataoko am-bavany ny teniko, io izy io, ary ho lazainy aminy izay rehetra andidiako azy. Izany hoe dia mpaminany izany dia mitondra ny tenin'Andriamanitra, ary didy io avoakan'Andriamanitra io izany. Ka eo moa ilay tena tsy nitiavan'ny olona an'ilay Zanak'Andriamanitra eto hoe Yahoshuah, satria ilay zavatra notenenin'i Yahoshuah tsy nifanaraka tamin'ny sitrapon'ilay mpitondra fivavahana Fariseo sy Sadoseo ary mpanora-dalàna tamin'izany, dia eo no niteraka olana be mihitsy izany tamin'ireo tamin'izay fotoana izay ka niafara hatrany amin'ny famonoana an'i Yahoshuah. Araka ny tenin'i Yahoshuah, vonoinareo daholo izay mpaminany tonga eo aminareo ao. Mamono ny mpaminany. Izay ny tenenin'i Yahoshuah izay. Ka hojerevantsika daholo moa izany sary rehetra izany. Dia eo amin'ny andininy fahasivy ambinifolo izy hoe, Ary izay rehetra tsy mihaino ny teniko izay holazainy amin'ny anarako, dia izao no hitsara azy. Rehefa tsy henoinareo io tenin'ny mpaminany io, dia izaho no hitsara anareo. Mazava izany izay teny izay fa tsy maintsy henoina ny tenin'ny mpaminany anankiray. Izay ilay ilay valinteny hoe, dia maninona moa izany raha mpaminany izy? Dia ny valiny dia hoe, satria raha vao mpaminany ny olona anankiray izany an, hita hoe mitondra tenin'Andriamanitra izany izy, mitondra ny hafatra avy amin'Andriamanitra, ary ny hafatra dia mitondra soa an'izay rehetra mandre sy mihaino an, dia hatrany dia Mpaminany izy ary tsy maintsy henoina ny teniny amin'ny maha mpaminany anazy. Ary ny mamaritra anazy ho mpaminany dia ny olona fa tsy olona anankiray. Ny vahoaka no mamaritra hoe mpaminany io. Tsy ny mpitondra fivavahana no mamaritra an'izany fa ny vahoaka no mamaritra an'izany. Hoe rehefa miteny ny olona satria hiteny amin'ny asany eny izy ko. Ohatra zao raha ny cas-n'i Yehosua zao dia sady nanome soa izy an, nitondra fanasitranana, nitondra sakafo ho an'ny vahoaka re teny amin'ny tendrombohitra, ary nanasitrana ny marary izay nanatona anazy, namoaka ny fampianarana mikasika momba an'Andriamanitra io izy hoe, ary nibedy ny fariseo mihitsiny an, tamin'ny fihatsaram-belatsihy nataon-dry zareo. Nataon'i Yehosua daholo izany. Fa ny saingy ny tsy nitiavany anazy aloha jerevantsika hoe inona ny antony tsy nitiavan'ny Jiosy an'i Yehosua, fampianarantsika manaraka izay satria eo ny atarafantsika hoe maninona moa izany tsy tian'ireo Jiosy ireo Yehosua io? Satria raha Andriamanitra mpaminany be izao dia andeha vonoin'izy ireo fotsiny toy ny hazo fijaliana dia inona ny antony an? Ho jerevantsika izay. Fa eto tsika izany dia mahita mihitsy ny hoe ny mpaminany izany dia tsy maintsy ekena teny. Ary ny mamaritra anazy ho mpaminany dia ny zavatra asehony amin'ny olona rehetra rehetra, ary izay no nahatonga ny hoe, ity Zanak'Andriamanitra izay avy any amin'ny Jiosy ity niteraka, ary nateraky ny Jiosy, izay atao hoe Yahoshua no anarany, dia tena mpaminany mihitsy izy. Ka izay amin'izay no jerevantsika mihitsy hoe, ny teny milaza fa tena ny vahoaka mihitsy no namaritra hoe mpaminany io, ka raha vao mpaminany dia tsy azo lavina ny teniny. Fa marina izay, satria nirahan'Andriamanitra izy. Ka raha vao mpaminany izy izany ka izay teneniny dia tsy maintsy ekena fa marina io. Izay ilay izy izay. Ary Yahoshuah moa tena lazain'ny vahoaka mihitsy hoe mpaminany lehibe mihitsy izy. Saingy ny tsy nitiavan'ny Jiosy ny azy, nitondra ny fampianarana vaovao izy amin'ilay fanekena vaovao ka tsy nifanaraka tamin'ilay an'ilay Fariseo sy ny mpanora-dalàna dia nitadiavany hevitra vonoina. Ho resatsika daholo izay fa mbola tsy amin'izay moa ny lesona androany ny amin'ity fampianarana ity. Ka ho jerevantsika izany ilay hoe hijery an'ireo tenin'Andriamanitra mikasika ny amin'izay hoe mpaminany izay mihitsy ny iza moa? Yahoshuah. Dia ho marihintsika mihitsy izay tenin'Andriamanitra izay araka ny Soratra Masina manaporofo fa tena mpaminany io Zanak'Andriamanitra io. Raha vakintsika voalohany aloha izany fanamafisantsika ny tenin'i Yahoshuah, ny tenin'ny vahoaka, aleo ny vahoaka mihitsy niteny fa tsy Yahoshuah hoe, ny vahoaka mihitsy no nametraka mihitsy fa tena mpaminany izany Yahoshuah izany. Ka rehefa ny olona nahita fa mpaminany izy noho ny zavatra nataony dia tsy misy afaka mamaly. Ary ary indrindra ny zanak'i Israely mahafantatra tsara ny atao hoe mpaminany satria izy efa niara-niaina tamin'ny mpaminany. Be dia be ny mpaminany efa hitan-dry zareo. Ka rehefa tonga koa Yehosua avy any dia hitany koa fa mpaminany izy. Izay no tokony hoe tsy misy olona mahavita zavatra tahaka an'ity hoy izy ireo raha tsy mpaminanin'Andriamanitra mihitsy io. Donc ary vaintsika daholo ary ny tenin'Andriamanitra ahitantsika an'izay sary izay. Matio vingt et un onze aloha no vakintsika rehetra rehetra. Hojerevantsika kely izay tenin'Andriamanitra izay. Matio vingt et un onze. Hojerevantsika aloha hoe apetrakantsika aloha izany ny maha mpaminany satria tsika hahita ny fanambarana be dia be amin'izay avoakan'ilay mpaminany. Ka raha vao mamoaka fanambarana ilay mpaminany dia tsy azonao lavina. Ary ny naha mpaminany anazy tsy avy any amin'ny olona. Na avy any amin'ny eritreritra ny olona anankiray fa avy any amin'ny vahoaka mihitsy izy no no fantatra hoe mpaminany io. Ka zay aloha zany fa hanao kely faingo vetivety aloha tsika aloha amin'ny teknisianina zany a. Tsika moa zany fa misy fatapana kely a. Matio toko faha 21 andininy faha 11, Matio vingt et onze zany. Ary ny vahoaka nilaza hoe, Aleo vakintsika ary amin'ny andininy fahasivy mihitsy anie aleo e, hatrany tsika mamaky anazy. Ao Lioka andininy fahafito no vakintsika izany. Matio 21 sept jusqu'à hatrany amin'ny onze. Dia nentiny ny boriky sy ny zanany ary nataony teo amboniny ny lambany, ary Iahosoa dia nitaingina azy, ilay boriky izany nitainginany io. Ary ny ankabeazan'ny vahoaka dia namelatra ny lambany teny an-dalana. Any hoe vahoaka betsaka mihitsy izany ity an, manaraka anazy ity. Ary ny sasany nanapaka rantsan-kazo dia nalany teny an-dalana koa izany. Ohatran'ny hoe mitsena mpanjaka moa izany ilay sary mandeha eto izany e. Andininy fahasivy. Ary ny vahoaka izay nialoha azy sy izay nanaraka azy dia niantso hoe, Hosana ho an'ny Zanakan'i Davida, isaorana ve izay avy amin'ny anaran'i Yavah, Hosana ny avy any amin'ny Avo Indrindra. Hosana any amin'ny Avo Indrindra. Eo izany dia hoe ilay vahoaka mihitsy no efa mahafantatra fa tena miaraka amin'Andriamanitra, sady avy any amin'Andriamanitra mihitsy ity Yahoshuah ity. Izany hoe tsy tsy olona iray na roa izany no mahafantatra an'izany fa vahoaka mihitsy no miara-mahafantatra fa avy any amin'ny anara avy amin'ny anaran'i Yavah mihitsy izy izany. Dia eo andininy fahafolo. Ary nony efa tafiditra tany Jerosalema izy dia nihorakoraka ny tanàna rehetra ka nanao hoe, Iza moa izao? Satria nihorakoraka ny tanàna hoe fa misy inona fa misy ity vahoaka betsaka koa avy any. Dia ny vahoaka nilaza hoe, mazava be fa vahoaka no miteny ity hoe, izao no Yahoshuah mpaminany izay avy any Nazareta any Galilia. Ny vahoaka mihitsy no mi-confirmer amin'ny rehetrarehetra mihitsy, manao fanambarana ofisialy hoe ny rehetrarehetra mihitsy fa hoe mpaminany avy any Nazareta anie io e. Izany hoe tsy maintsy ekena ny teniny, ary rehefa mivoaka moa izany ny teny dia izay moa ny fomban'Andriamanitra tany amin'ny andron'ny Israeliana hoe ny vahoaka no mamantatra hoe mpaminany io sa tsy mpaminany, saingy ny olona vonoin-dry zareo rehefa tsy mety aminazy. Izay mihitsy no tena zava-doza, mamono ny mpaminany zareo rehefa tsy tiany ilay zavatra tenenin'ilay mpaminany, vonoiny. Izany fotsiny ny zava-doza ataon'ny Israeliana izay. Fa zareo nefa dia mi-comprendre sy manaiky mihitsy hoe mpaminany io. Ka zay zany ny sary avoakantsika eto hoe mpaminany i Yahosoa io araka ny tenin'ny vahoaka. Ndao ndray tsika aloha hijery tenin'Andriamanitra hafa ndray tsika satria itsika tsy maintsy manaporofo an'izay fanamarinana ny teny izay hoe tena mitombina ve izany teny izany sa tsy mitombina. Dia aleo ny soratra masina mihitsy ary ny vahoaka no ampitenenintsika hoe tena misy ve izany. Lioka 24 19 indray no jerevantsika raha mijery ny soratra masina tsika, Lioka 24 19. Dia tsy avoakantsika daholo izany ny tenin'ny vahoaka manaporofo fa tena mpaminany io. Ka iza moa ny hamaly ny teny ny tenin'ny vahoaka? Ka efa Andriamanitra efa mampiteny ny vavany izy rehetra hoe mpaminany io dia tsy azonao idivana ny dikan'izay an. Lioka 24 19. Fa hoy izy taminy, Zavatra manao ahoana moa izany? Ary hoy izy roalahy taminy, Ny amin'i Yehosua avy any Nazareta e! Mpaminany mahery tamin'ny asa sy ny teny teo anatrehan'Andriamanitra sy ny vahoaka rehetra. Ity Yehosua ity izany dia tena mpaminany mahery mihitsy teo amin'ny asa sy ny teny ary teo anatrehan'Andriamanitra sy ny vahoaka rehetra mihitsy izany sary izany. Izany hoe tena vavolombelona daholo izany ny vahoaka rehetra rehetra tao fa mpaminany mahery mihitsy ity Yehosua ity. Tsy mba mpaminany tsotsotra kely mihitsy fa tena mpaminany mahery. Ka raha vao mpaminany mahery izany izany an, dia tsy maintsy ekena ny teniny. Tsy misy olona mahazo mandà ny tenina mpaminany izany mihitsy. Ary eto ny vahoaka mihitsy niara-nametraka fa mpaminany mahery anie io. Fa dia izay manko na na mpaminany mahery efa vonoin zareo dia vonoiny fotsiny zao. Fa eto dia mazava be ny soratra masina fa tena mpaminany mahery mihitsy izy an. Teo amin'ny asa rehetra rehetra izy izy teo anatin'Andriamanitra. Mazava be ny teny. Teo amin'ny asa sy teo amin'ny teny. Izany hoe ny asa nataony izany tena mahery izy. Ary teo amin'ny teny nalefany dia tena mahery izy. Tsy misy afaka tena manohitra anazy izany fa dia ny hadalan'ny olona fotsiny. Moa ny teny koa natao izay hahatanteraka ny teny dia tsy maintsy mandeha any amin'ny fahafatesana io zanak'Andriamanitra io fa mazava be izy fa tena mpaminany. Izany hoe sady zanak'Andriamanitra izy no mpaminany. Eto indray moa tsy avy eo hoe tena Andriamanitra ve io zanak'Andriamanitra io? Aleo tsy aloha hihaino an'ilay tenin'ny mpaminany aloha hoe tena mpaminany marina ve izy dia ny vahoaka mihitsy no miteny hoe mpaminany izy. Raha hojerentsika indray ny sary manaraka mikasika ny amin'izay any dia hojerevantsika indray ao amin'ny bokin'i Jaona toko fahenina andininy faha-14 izay indray jerevantsika Jaona six quatorze izany. Jaona six quatorze. Jaona six quatorze. Jaona toko fahenina andininy fahefatra ambin'ny folo izany e. Hovakintsika amin'ny anaran'i Yehosua. Ary hoy ireny olona ireny, rehefa nahita ny famantarana izay nataon'i Yehosua, Ity tokoa no ilay mpaminany izay ho tonga amin'izao tontolo izao. Tena mazava be mihitsy fa ny olona mihitsy izany no niteny taminy hoe, Ity ilay mpaminany izay tonga. Resy lahatra ny olona fa tena ity ilay mpaminany izay tonga amin'izao tontolo izao. Ka izany teny rehetra izany izany dia mametraka amintsika rehetra tokantrano fa tena mazava be ny tenin'Andriamanitra, mpaminany Yehosua. Ka ny vahoaka mihitsy nametraka azy ho mpaminany. Ka rehefa mpaminany dia tsy maintsy ekena daholo izay noteneniny. Ny kilasin'ny mpanao ratsy any sisa no tsy manaiky an'izay. Le kilasy le tsy mba mety atoro ny marina. Ary ny hamaranantsika ny teny moa satria tsy maintsy mafintsika foana ilay ilay teny rehetra mikasika ny amin'izany sary rehetra rehetra izany an, dia ho jerevantsika indray ny tenin'Andriamanitra manaraka aty. Izaho moa dia miezaka foana araka ny teny nampianariko antsika hoe manoro sy mampianatra ary mandresy lahatra anao aho, tena tokony teniny izay nampianarin'i Yehosua. Ka ho vakintsika ny teny eo amin'ny Matio 21 46 an. Matio a 21 46 indray no vakintsika. Matio a 21 teny 46 eo angamba no jerevantsika kely aloha. Hum. Dia nitady hisambotra azy izy, eo ny fariseo sy ny mpanora-dalàna zany. Matio 21 16, naninona ity no tsy mandeha? Dia nitady hisambotra azy izy, saingy natahotra ny vahoaka izy, satria nataon'ny vahoaka ho mpaminany Yehosua. Ny vahoaka mihitsy izany no mametraka an'i Yehosua ho mpaminany, mahitsy be mihitsy io. Tsy mba olona anankiray na iza fa ny vahoaka mihitsy no miteny hoe mpaminany io. Ka saingy ny ratsy saina moa tsy maintsy ratsy saina ratsy saina foana fa na dia nametraka ara ny vahoaka hoe mpaminany satria nahitany soa nahitany ny tenin'Andriamanitra hita mihitsy ny hoe tenin'Andriamanitra ny tonga miaraka amin'i Yehosua ary nisy fahasoavana be nomen'Andriamanitra tamin'ny alalan'i Yehosua dia resy lahatra mihitsy ny olona fa mpaminany io satria ny teny navoakan'i Yehosua nitondra soa ho an'ny vahoaka. Ny teny nataon'i Yehosua nitondra fanavotana ho an'ny vahoaka, nitondra famonjena ho an'ny vahoaka, dia resy lahatra ny olona hoe tena mpaminany io. Ary amin'ny maha mpaminany ny mpaminany amin'izay izany dia tsy maintsy henoina ny teniny. Ka izay ho tenenin'ilay mpaminany izany no mamaritra ny fahamarinana. Ary ny tenin'ny mpaminany tsy azo lavina. Tenin'ny mpaminany tsy azo lavina. Fa ny vahoaka Israeliana aza dia tena nino mihitsy fa mpaminany Yehosua ary tsy azo lavina ny teniny. Eny, fa na hatrany amin'ny silamo aza dia manaiky mihitsy an'io zanak'Andriamanitra io. Ny azy moa hafa no niantsoany anazy. Fa io ihany ilay ataon'ny olona hoe Jesosy hozy ny ilay diso anarana fa Yahosua no tena anaran'ilay zanak'Andriamanitra marina. Efa nampianariko iny. Azeo mbola jerevantsika eo hoe inona moa ny porofo fa marina io Yahosua io. Izay fotsiny anankiray koa izay. Dia marina izy normal be ko. Izy irery no mahafaka ny fahotana ve tsy ho marina izy fa jerevantsika ihany manaraka. Dia jerevantsika eto hoe na ny silamo aza anie manaiky fa tena mpaminany izy e. Zany hoe ndao ange jerevantsika izay teny izay. Aiza moa ilazana fa manaiky tokoa ny silamo fa mpaminany izy a. Ao amin'ny wikipedia ny jerevantsika izay a. Fa manaiky koa ny silamo fa mpaminany izy. Noho izany a dia tsy maintsy manaiky ny tenin'i Yehosua koa izany ny silamo. Rehefa manaiky fa tena mpaminany izy. Ndao jerevantsika koa zany zay teny zay a. Io indray moa zany dia tsy maintsy ny inona moa ny anona no ijerevantsika ny fahamarinana mikasika ny am'izay a. Ho jerevantsika kely ny momba ny amin'ny ao amin'ny wikipedia zany no jerevantsika aloha. Ao amin'ny wikipedia afaka ampidintsika avy hatrany ny wikipedia zany a fanaporofoana anazy. Lasa maizina be koa ty. Ao amin'ny Wikipedia zany ty an, Jésus de Nazareth moa ny anarany ery fa io zany Yahoshuah ny tena izy fa tony zany le fahadisoana tamin'ny teny rehetra rehetra tony e. Ary toa moa le efa fantatra fa tsy izy satria zatra fantatra fa grika moa le zany le Jésus. De jerevantsika ato ambany ato angambany izy an. Voilà, izy ty. Avoakantsika ery an! Izao, dans l'islam, ao amin'ny fivavahana silamo zany an, tsy za namorona aty fa ny wikipedia miteny an, Jésus de Nazareth. Appelé Issa, satria Issa ny fiantsoan-dry zareo anazy, est considéré comme un prophète majeur. Any ao amin'ny Islamo zany dia tena prophète lehibe mihitsiny ary tena azo lazaina hoe lohalaharana mihitsy zany izany atao hoe le zanak'Andriamanitra ny Jiosy zay atao hoe Yahoshua no anarany. Fa saingy diso moa zany le Jésus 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 iny, tsy izy efa nampianariko antsika fa tsy izy satria Andriamanitra tsy manafaka fahotana. Ka izany zany dia manaporofo mihitsy ny hoe ny silamo izay taty aoriana, saingy tao Israël zareo nanangana an'ilay mosquée-n'i Omar na hoe mosquée d'Omar, dia efa nahafantatra tsara tao Israël izy fa nisy izany Yehosua izany tao, ilay zanak'Andriamanitra novonoin'ny Jiosy teo amin'ny hazo fijaliana, dia zareo dia manaiky mihitsy hoe fa tena prophète izany zanak'Andriamanitra izany, izay Yehosua no anarany, zareo moa nanao anazy hoe Issa. Fa efa nampianariko fa Yahoshua ny tena anarany an, fa reny le fahadisoana daholo tao amin'ny teny fiantsoana ka any ka tsisy nahafaka ahy tamin'ny fahotana ilay niantsoanareo, nefa anie izy milaza fa manafaka amin'ny fahotana izy an, kanefa noho ny amin'ilay fahadisoana nataon'ireo olombelona, mbola ho hazavaiko eo naninona niovaova io anarana io, dia noho ny amin'ilay fahadisoana dia tsisy afaka tamin'ny fahotana intsony izay niaraka taminy fa tsy izy manko ilay nantsoinareo. Fa ilay Yahoshua izay nampianarina kosa anie dia tena afaka amin'ny fahotana izay niaraka taminy. Ka eto izany ny silamo tsindriko tsara amin'izay fa manaiky izy fa tena prophète ozy izy an, ao anatin'ny bokin-dry zareo mihitsy milaza fa prophète an, izany zanak'Andriamanitra tao amin'ny jiosy izany atao hoe Yahoshua no anarany. Izay. Mazava angamba izay. Ka io izany moa ilay Zanak'Andriamanitra nateraka tao Israël, ilay nahanton'ny olona teo amin'ny hazo fijaliana, io ilay iantsoana an'izay. Ka izay aloha izany ny fanazavana voalohany an, dia mbola hanome fanazavana faharoa ihany koa tsika mikasika ny amin'izay ihany angamba ny hijerevana antsika kely indray an. Ity misy fanazavana faharoa omena antsika ihany koa mba hahatonga antsika hijery tsara tsika fa amin'ity raha tazana tsara ny an'ity na tsia. Aa ty ndray mbola fanazavana ihany koa ty, andao jerentsika zao zany ny azy amty ty. Ato ndray ah de manazava ndray mbola wikipedia anakaiky ihany koa ty an, pour Jésus izy io an, pour Jésus en tant que prophète, any hoe prophète io zany an, pour les musulmans, Voir Issa, any Issa moa zany no avy anazy zany. Dia amin'ny silamo zany an, de tena prophète mihitsy io ino moa, io zanak'Andriamanitra nihantona teo amin'ny hazo fijaliana io, izay nantsoin'ny olona tamin'ny anarany diso hoe Jésus moa, zay mbola tsindriako farany foana hoe tsy Jésus ny anarany fa Yehosua. Satria tsy mi-conforme amin'ny zavatra nataon'i Yehosua mihitsy nataon'io Jésus io ary tsy izy io satria ny anarany aza azo anaovana equivalent zany ihany koa. Ka ny tiako tenenina zany hoe n'iza n'iza zany no manaiky an'i Yehosua ary manaiky an'i Moshe ho mpaminany dia tsy maintsy manaraka ny tenin'i Moshe ary tsy maintsy manaraka ny tenin'i Yehosua. Ka inona zany no notenenin'io Yehosua zanak'Andriamanitra io an? Zanak'Andriamanitra ve izy? Efa voalazantsika fa zanak'Andriamanitra izy. Andriamanitra ve izy an? Ka izay mihitsy no jerevantsika zao hoe Andriamanitra ve izy an? Izay no lesona aorianan'izao fampianarana izao an, ohatra ka efa tonga ao tsika. Ka izay zany an dia fanaporofoana amintsika hoe ny wikipedia mihitsy no miteny amintsika fa tena ao amin'ny bokin'ny silamo mihitsy ny fanambarana an'izay. Ary ny teny farany moa zany dia mbola vaovao izy ity an, ity indray vaovao milaza zany fa Ny silamo dia manaiky tsara mihitsy an'io Jésus izy araka an'ity fanambarana anakaiky ity indray moa izany. Aiza moa izy iny? Zay jereko raha ein. Izy ity indray dia tamin'ny vaovao angamba izy ity ilay diso aho tamin'ny vaovao Le Monde. Hum. Tao amin'ny vaovao Le Monde izy ity an, gazety Le Monde any an-dafy any France izany izy ity. Dia izao ny lohateny eto hoe Pourquoi Jésus est un des plus grands prophètes de l'islam? Zany hoe manino izy izy ilay zanak'Andriamanitra zany? Io tsy hoa i Jesosy io, averiko foana i Jésus io fa Yahoshuah. Satria izay no tena anaran'ilay zanak'Andriamanitra izay fa io tsy Jésus izany efa nampianariko antsika foana izay. Est un des plus grands prophètes de l'islam. Loin d'être ignoré ozy izy la figure de Yahoshuah, ataoko Yahoshuah avy hatrany satria Yahoshuah izy, être considéré dans l'islam Les musulmanes le voient comme l'un des plus grands prophètes de leur religion. Zay. De pour pour autant, i zany hoe raha miteny eto zany de hoe. Ary tena tsy azo lavina mihitsy izy fa zany Yahoshuah zany le zanak'Andriamanitra zany de tena raisin'ny silamo mihitsiny anisan'ny profety goavana indrindra ao anatin'ny fivavahany. De amin'izany izy an, pour autant ils estiment que les chrétiens se sont mépris sur sa véritable nature, ohatrany hoe mifa- manohitra an'izany fahatsarana ao anatin'izany zanak'Andriamanitra zany izy an, de ny teny ny teny an'io zany dia Mohamed Taleb tamin'ny 22 novembre 2020 tamin'ny 6 ora hariva, tamin'ny tsy haiko na 6 ora maraina tena hariva. Zay, zay zany le izy zany e, ary ohatra zany nareo te hamaky an'io de zay ny izy io an, tao amin'ny gazety Le Monde izy io an, tamin'ny 20 novembre, 22 novembre 2020 à 6 heures, de modifié le 22 novembre 2020 à 16 heures 28 zany. Zay moa zany ny vaovao fana- fanamafisako anareo fotsiny hoe tena miteny mahitsy mihitsy zany zareo an, fa tena manaiky ny tenin'i Yehosua izy an, le zanak'Andriamanitra nihantona teo amin'ny hazo fijaliana, ekeny ho mpaminany an, ny ny vahoaka israeliana koa manaiky an'i Yahosua ho mpaminany an, ty Yahosua mihitsy le tena izy an, de ho jerevantsika am'izay zany hoe moa ve tena Andriamanitra am'izay ry Yahosua? Zay no jerevantsika, fa mifarana teo zany ny teny fa napetrakitsika fotsiny hoe ny mpaminany dia tsy maintsy henoina ny teniny fa zay ny lalàna. Ary ny mpaminany dia mpaminany israelianina fa zay koa ny lalàna. I Moshe dia mpaminany israelianina. I Yahoshuah dia mpaminany israelianina. Ho jerevantsika zany ny teniny hoe Andriamanitra ve Yahoshuah sa tsy Andriamanitra? Dia aleo ny tenin'ny mpaminany no manamarina zay a, na izy zay na tsia. Fa eto dia ny vahoaka israelianina dia miteny fa mpaminany izy. Ary ny silamo koa ary ny fivavahany dia manindry mihitsy fa mpaminany io. Satria zareo koa tao Israel dia nahita an'izany izy. Ka tsy misy afaka mandà izany manerana an'izao tontolo izao satria ny vahoaka israelianina nilaza fa mpaminany io zanak'Andriamanitra Yehosua io. Ny silamo koa amin'ny fivavahany dia milaza fa tena mpaminany lehibe io. Noho izany tsy azo lavina izany ny tenin'ny io zanak'Andriamanitra Yehosua io satria mpaminany izy. Dia aleo amin'izay izany hojerevantsika ny tenin'i Yehosua hoe mpaminany ve Yehosua sa tsy mpaminany. Izay no lesona antsika manaraka fa mifarana aty aloha ny teny dia ndao tsika ary hivavaka hanome voninahitra an'i Dada Yavah sy Yehosua. Ary hivavaka antsika. Misaotra betsaka Dada Mala Yavah noho ny amin'ny teninao. Sy noho ny amin'ny hasoavanao sy ny hatsaranao dia manome voninahitra anao mandrakariva. Voninahitra anao mandrakizay. Tahio izao teny izao sy ny fampianarana sy ny hatsarana rehetra izay nomenao. Hitondra soa amin'izay rehetra mihaino ary ho fanavotana an'izao tontolo izao. Fanavotana an'izay rehetra mihaino. Tsy mitsahatra ny mampianatra sy manoro ny hatsarana Ziad ah ambassador anao Dada Mahalala Yayava. Koa tahio ny teny. Hitondra soa amin'izay rehetra mihaino sy mahalala anie izao fampianarana izao. Voninahitra ho anao mandrakizay. Dia mamalia vavaka Dada Mahalaiavao. Mamalia antso ianao. Voninahitra ho anao mandrakizay. Amin'ny anaranao Yehosoa anaovana ny vavaka sy ny teny rehetra. Misaotra Dada Mariavao. Haleloia. Amen. Dia mirary soa antsika rehetra samy tena soa ho amin'ny fitohizana fampianarana indray. Veloma tompoko.